Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny talata 25 martsa 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 26 martsa 2025 amin'ny 6 ora maraina. Mila marina ny eny an-dranomasina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny bomba omby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorina tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Manoro. Hanorina tandrifin-drahona malefaka. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 metatra. Manoro hatrany Taolagnaro. Hanorina tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny 1 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona mitsitokotoko. Avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilaometatra isan'ora indraindray. An'Ozabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Gabon. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilaometatra isan'ora indraindray. Hadin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Hahatratra 2 metatra any amin'ny tapany atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hibaliaka ny masoandro. Avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilaometatra isan'ora indraindray. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hanorina tandrifin-drahona. Avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra, ny maraina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Ho tony na dimy mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,2 hatramin'ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bomba omby. Hanorina tandrifin-drahona ny tapany avaratra. Hiovaova mitsoka ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Ho tony na dimy mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,2 hatramin'ny 4,5 metatra.